pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Soka Vitre manolotra anao ny vavao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand destin. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Patelma vous présente Ny vavao. paikady roa mazava no fomba ampiasain'ny mpitondra HVM iarovana ny seza manoloana ny fehim-potoana hitantanana izay madiva hifarana. Ny voalohany dia nanendrena ny filohan'ny antoko HVM oloolona, faharoa dia ny mbola fizirizirinina ny anitsina ny lalam-panorenana. Ny fitakina sy ny ady hevitra mahakasika ny tombontsoa manokana hatreto ny mamaika ny solombavambahoaka eny anivon'ny antenimieram-pirenena raha ny hita androany. Taorina ny fandiniana ny fandaharam-potoanan'izy ireo androany. Isan'ny ady hevitra tao anatin'ny fivoriana tsy azonatrehana ny mahakasika ny fiara tsy mataho-dalana. Manoloana ny tsy fahamatoran'ny fitondram-panjakana amin'ny fifehezana ny valina retina pesta izay mahazo vahana hatramin'izao fotoana izao. Samy manana ny fepetrany raisiny ireo sekoly katolika teto Andrenivohitra tamin'ity androany ity. Tsy mbola nahainoana marika na famantarana hatramin'izao fa misy ny valina retina pesta ao amin'ny komina Masindray. Izay dia nohan'ny fandraisana fepetra ara-potoana nataon'ny ben'ny tanàna izay modely ho an'ny hafa. Maresaka iraisany pirenena hitsidika ao Centrafrika ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana Antonio Guterres. Fitsidiana voalohany ametrahana ny filaminana any an-toerana hatramin'ny nandraisan'ny toerany. Ny andidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany enobotsika ny vaovao dia paikady roa mazava ny fomba ampiasain'ny mpitondra HVM iarovana ny seza manoloana ny fehim-potoana hitantanana izay madiva hifarana. Ny voalohany dia nanendrena ny filohan'ny antoko HVM oloolona, faharoa dia ny mbola fizirizirina ny anitsy ny lalam-panorenana. Iandra Arson. Efa mazava ampanara-baovao politika ny nanalana ny filohan'ny antoko HVM tsy ho minisitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana amin'ny fambolena sy fiompina ka nanendrena azy oloolona. Eken'ny rehetra tokoa fa tsy nahitana fahombiazana ny andraikitan'ny ministera io satria dia mbola manafatra vary maherin'ny 30 taona isa-taona isika hamelona ny filamponina amin'ny vary izay foto-tsakafon'ny malagasy. Mihadan-trano ny mpamboly samy malagasy any amin'ny faritry Menabe manoloana ny tsy fahampian-drano vokatry ny fahatera ny foto-drafitrasa toy ny todi-drano sy ny lakan-drano ny Dabara izay mbola tsy nahitana vahaolana hatramin'izao. Sangitina nendrena azy oloolona ity dia mazava fa katsikatsi politika sy maneho ny tsy fahatokisan'ny filoham-pirenena olona ankoatr'ireo izay akaiky sy mpiray-petsapetsa aminy ho hatrany ny mpanara-baovao. Porofin'izany ny famerimberenan'ireo andiny amin'ny lalam-panorenana tiana sy ampanamboarana toy ny fehim-potoana 90 andro tokony hamela amin'ny filoham-pirenena Perinasa Fialana raha io isan'ny kandida ny tenany araka ny 970 miampy ny voalaza ny 970 ny lalam-panorenana. Voamarina ireo tamin'ny fanambarana Rakoto Voarivo loholona vaovao nandritra ny nametrahana ny Samboady mahaloholola azy dia tsy anosikely ny fiandohan'ny herinandro teo. Fa nametraka amintsika izy le artikla 47 iny zay tsika vao ampiatra azy. Tamin'ny 2013 sika nanao fifidianana efa ho 9 herinandro na 9 herinandro vao vita le izy. Fandaminana politika ny nambara filohan'ny termirandoolona ho anton'izao fanendrena amin'ny filohan'ny antoko HVM oloolona izao. Fandaminana politika dia olona atao amin'ny grava mbola nambarany ity filohan'ny termirandoolona ity ihany fa any akibon'ny omby izany mety ho fananana azy eo amin'ny toerana mahafilohan'ny termirandoolona ny tenany izany.
Fanamboarana ny manuhoe show hoe izy miala be folona fiara mbola tsy miravatra mbola ekibonio zany dia mbola hitantsika manaraka zany mbola ny ekibonio zany tsy fantatry zava dia mbola ny ekibonio zany zay anaravaara fotoana zao. Manoloana ny fanatanteran'ity paikady politika ity dia nanambarany ny olona vaovao rakoto voarivo fa aleo ny tantara no anamarina na anadiso izany ary tsy nandany mety ho andraisany ny toeran'ny filohan'ny tena-mirandoolona izy. Hevitra izay milaza azy zany fa dia aloha ny tantara ny anamarina na anadiso amin'izany. Rehefa ampandroso ny firenentsika tsy nitoerana akorina ny olona fa ny zavatra iraisana ny tena zavatra. Ny tantara tokoa no anamarina. Ho fantatra rahampitso mandritra amin'ny fanoloran'ilay komite interministeriela ireo rijatena natsarana ny lalàna amin'ny feno fifidianana eto amintsika na iresaka mety ho fanitsinana andiha amin'ny vidividiana lampanirena izay manahirana azy ny SVM. Mampametra-panontaniana maro ny efa nanam-paritahana fa hisy fianana ho tanterahina omba nahady-hevitra amin'ity farany andro ity momba ny fanitsinana lampanirena nataon'ny mpitondra. Ho sain'ny mpitondra ve nanao izany miaraka amin'ity fanolorana ny rijatena natsarana lalàna amin'ny feno fifidianana ity, ny tantara tokoa no anamarina izany. Ny fitakina sy ny ady-hevitra mahakasika ny tombontsoa manokana hatretony maika ny solombavambahoaka eny anivon'ny anteny miram-pirenena raha ny hita tamin'ity androany ity taorinan'ny fandiniana ny fandaharam-potoanan'izy ireo androany. Isan'ny ady-hevitra tao anatin'ny fivoriana tsy azo ny hatrehana ny mahakasika ny fiara tsy mataho-dalana. Fezora Valy. Tsy hita soritra tao anatin'ny fandaharam-potoana hatramin'ny 17 Novambra nolaniny solombavambahoaka androany ny mikasika ny fandiniana ny lalàna amin'ny feno tetibola-panjakana. Tsy nisy naneho hevitra manoloana izany anefa ireo solombavambahoaka. Raha ny anjininy fa 570 amin'ny lalam-panorenana nefa tokony hibahan-toerana ao anatin'izany ny fandiniana izany lalàna amin'ny feno tetibola-panjakana izany. Ny ady-hevitra amin'ny fitakina tombontsoa manokana tahaka ny fahazoana fiara tsy mataho-dalana no nisongadina androany. Misy quelques députés, monsieur le président, tsisy andako ato. Resaka 4x4 tia, mahazo 4x4. Tsy hainay fomba nazahoany 4x4. Ho anareo ity, resaka ity. Tsy fantanay ny fomba nazahoan'ireo député reo 4x4. Na tanatin'ny volam-bahoaka io na volana mety mpanambola hafa tamin'ny sisiny tany. Ka eto zay mametraka monsieur le président efa quelques députés zay niona eto tsy haiko le mbola tsy nahino an'ity na miombon-kevitra aminay fa ho avy ny enquête parlementaire ho ataonay angatanay monsieur le président hitsodrano ny enquête parlementaire ho ataonay io fa tsy maintsy ho avy ny enquête parlementaire hanadiady ny fahatongavany 4x4 zay mitovy marika misesisesy azona député sasany. Ankoatra ny tsy nisiny resaka fandiniana ny lalàna amin'ny feno tetibola-panjakana, tsy mbola voaresaka tao anatin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo ihany koa ny ady amin'ny pesta izay tsy voafehy amin'izao fotoana izao sy ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Ka zay zalahy tsy zalahy ohatry ny resaka ozy teny aminay. Ka zay misolisolelaka ataontsika io amin'izay. Fa mba mitsangana mahitsy mijoroa amin'ny hevitra tsika manomboka androany samy tokony resinahitra tsika fa kao firenena ity. Jerentsika voalohany ny ordre du jour tsika ato. Koky vita rety ato. Fa manino raha ohatra ka raha matombotomboka dinitsika ato. Na raha manangatanga tsika jiaby manaiky ny ordre du jour tia tsisy andatsika fa tsy agnova ny fitondrana, tsy agnova ny fantrany Madagasikara satria tokony solution tadiavitsika à court terme aloha. Izy amin'ireny tsy resinahitra amintsika ato fa insécurité tsy voafehy. Resaka koa tsika zao 2015 ny olona matin'ny pesta 75. Tsika zao fa zato mahery. Anatin'ny session tsika zao. Ino mesure provisoire d'urgence tokony raisitsika député ato. Fa miara manangatanga tsika jiaby ny ordre du jour. Tia long terme ty. Faharoa, eo amin'ny resaka fasana. Tsy haiko hoe ano lalàna izy io azaka be. Monsieur le Président, tsy mahaforotana saina amin'izy. Ny fandriam-pahalemana efa tena tsotsotra. Tsy ilaitsika ny recrutement vola tsy fantatrantsony na mitsaka hoan'ny fandriam-pahalemana. Mampalahilana rehefa tsika tokasaina président. Le général BTP reto ohatsinona tiara ohatsinona ny tsy fantatrantsony karaha man'ireo
isaky bokotra ray tokony isy fepetra raisitsika ataony solombavavaoaka mikasika ireo toejara ara-poloana eo. Tao anatin'ny fandanina ny fandaharam-potoana hatramin'ny 17 novambra ny maraina teo, noroso tamin'ny fivoriana tsy azona hatrehana na ny siansa huis clos ireo solombavambahoaka. Mbola voaresaka nandritra izany raha ny fanadihadiana natao ny resaka katikatiny. Ankoatr'ireo, tsy misy resaka ny eny anivon'ny antenimieram-pirenena ihany koa hatreto ny mikasika ny lalàna mifehy ny fifidianana. Ny fandiniana ny volavolan-dalàna mifehy ny herinaratra sy ny Fonds national de l'électricité, ny système intégré d'information eo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara ary ny volavolan-dalàna manome lalàna ny findramam-bola amatsiana ny tetikasa usine d'engrais. Ireo ratsahivina no hodininy ireo solombavambahoaka manomboka raha-pitso ao anatin'ny asam-bomiera. Manambahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Tsy izany fandreman-tofo fa nahimanana Hubert Tiaray izay izy moa dia hilatsaka hovidiana ho mpikambana ao anatin'ny CSM na ny Conseil supérieur de la magistrature miarabanao tonga zo eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Fantaniana apetrako aminao voalohany fahafantaran'ny be sy maro anao dia ianao no hoe vice président ny SMM na ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara. Hatrizay ohatra mifangaro ny olona amin'ity hoe SMM sy ny CSM ty afaka hazavazana ianao hoe mombamomba an'izay zava. Miaraba ny mpijery ny Kolo TV, miaraba anao koa namana mpanao gazety. Marina tokoa ny voalazanao fa miteraka ataoko hoe fisavorovorona kely ihany indraindray ny manavaka ny syndicat mpitsara eto Madagasikara sy ny Conseil supérieur de la magistrature. Ny syndicat mpitsara ma syndicat zay dia rafitra natokana natokana mpitsara ivondrona ny mpitsara tsy akanavaka mba hiaro ny zony sy hitaky ny zony toy ny syndicat rehetrarehetra. Ny filakevitra ambony ho an'ny mpitsara kosa na ny Conseil supérieur de la magistrature dia rafitra napetraky ny lalam-panorenana mba hitantana ny asan'ny mpitsara. Izany hoe ny famindra-toerana, ny fiakaran'ny grady, ny avancement ho an'ny fonctionnaire mahalala an'izay tsaratsara kokoa, dia io koa ny rafitra natao atao hoe anitsy ny mpitsara izay manina hoe manao ny conseil de discipline. Izay no fanavahana azy. Fantatsika moa zany teo hoe ianao latsaka hovidiana iza daholo ary hoe mpifidy ao anatin'ity fifidianana ity dia rovina izy ny tenao atao. Ny mpitsara hifidy moa zany dia misy karazany roa. Misy ireo mpitsara eny anivon'ny fitsarana tsirairay avy dia misy ireo mpitsara izay tsy miasa eny anivon'ny fitsarana fa miasa any amin'ny ministera amin'ny fitsarana, miasa any amin'ny sekoly manofanao mpitsara sy pirak-drara, miasa amin'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara ary ireo mpitsara izay lazaina amin'ny teny frantsay hoe en détachement na mise en disposition na ireo miofana koa any an-dafy. Dia ireo karazany faharoa ireo zany hoe mpitsara tsy miasa eny anivon'ny fitsarana zany fa mpitsara ihany izy fa tsy miasa eny anivon'ny fitsarana no irotsahako hifidiana zany mba ho solotenan'izy ireo ao anatin'io filakevitra ambonin'ny mpitsara io. Firy moa zany hoe mpikambana hofidiana amin'io fotoana io? Raha ny avy aty aminay manokana aloha zao aty amin'ilay atoko hoe collège électoral ny mpitsara en détachement sy ny en chancellerie dia olona roa no hofidiana manodidididina ny 20 eo mpitsara mifidy. Fa raha eto Madagasikara kosa dia mihoatra ny 20 ny mpitsara hofidiana dia ny mpitsara rehetra eny anivon'ny fitsarana indray no mifidy azy. Fanontaniana maro koa no efa mipetraka hoe inona ny tena nahatonga hoe latsaka hofidiana ao anatin'io rafitra io? Io moa rafitra natokana hitatana ny mpitsara sy ny asan'ny mpitsara. Betsaka ny zavatra efa fanahin'ny mpitsara hitantsika ireny adiny syndicat ireny zavatra iarahan'ny mpitsara marary ny mpitsara reny ary mahamay mpitsara. Tsapako zany fa hoe tsy mety raha ohatra ka tsy mandray andraikitra amin'ny sehatra ataontsika hoe rafitra araky ny lalam-panorenana. Zany hoe mandray ny zavatra rehetra ny tanana, prendre les choses à la main fiteny azy amin'ny frantsay, dia zay ny eritreretako azy hoe mba hirotsaka hitondra ny ohatra hiady hatrany amin'ny fahaleovantenan'ny fitsarana sy amin'ny alalan'ny fanatsarana ny rafitry ny CSM io. Manaraka izany dia mba ametraka CSM mba ho rafitra tena misahirana kokoa amin'ny resaka fitovian'ny mpitsara eo anivon'ny fitantanana ny asan'izay sy mametraka ny ataontsika hoe ny intégrité ao anivon'io rafi-pitsarana io mba hahatsara ny rafi-pitsarana eto Madagasikara. Fa manarakarak' izany dia amin'ny hoe mampilatsaka isolotena ny
ny magistrat en détachement sy any anivon'ny ministère ary ny any amin'ny sekoly dia hoe hiaro ny zony zareo satria matetika indraindray ny zava-nisy dia tsapa fa somary akilabao loatra ny mpitsara rehetra tsy miasa ny anivon'ny fitsarana somary adinodino any ka rehefa miakatra grady izy na miditra kodisy izy zay vao mba heno no momba azy ireo ka mba mieritreritra ny tena zany hoe mba hiaro kokoa ny zon'ireo mpitsara tsy miasa ny anivon'ny fitsarana ireo mba ho fantatra kokoa izy ireny mba hoeno kokoa ny feony eo anivon'izay fitantarana ny rafi-pitsarana eto Madagasikara zay satria mpitsara izy ireo manana andraikitra ihany koa izy ireo amin'ny fanatsarana ny rafi-pitsarana eto amin'ny nosy. Angasitany ianao ny vahiny teto amin'ny sampana fampalalam-baovao raha tsika kaikany makasika an'ity fifidianana azy ho mpikambana aminatin'ny CSM ity. Saotra indrindra tompoko. Nanoizatsika ny vaovao kosa indray dia manoloana ny tsy famatoran'ny fitondram-panjakana amin'ny fifehezana ny valanaretina pesy tamin'izao fotoana izao. Samy nanana ny fepetritra niraisiny ireo sekoly katolika teto Andrenivohitra tamin'ity androany ity Hiona Saina. Araka ny fanambarany teo anivon'ny DIDEC na ny direction diocésaine des écoles catholiques niroso tamin'ny fanokafana ny taom-pianarana ny sasatsasany tamin'ireo sekoly katolika teto Andrenivohitra androany maraina. Manoloana ny fianaky ny valanaretina pesty amin'izao fotoana izao, samy manana ny fepetra niraisiny ny sekoly tsirairay. Ny safidiny tsy mbola mpianatra ny tetsy amin'ny Saint-Michel Lamparbe. Fandaminana anatin'ny sekoly no antony raha ny peta-drindrina hita teny an-toerana. Toy izay ihany koa ny tao amin'ny Sainte Famille. Ny teny an-tanimena kosa indray, tao amin'ny ESK izay ahitana mpianatra manodidina ny 720. Ny 900 ny mpianatra ny tonga teny an-toerana tamin'ity androanyity niaraka tamin'ny ray aman-dreniny. Tsy nisy ny fampianarana fa nanatanteraka fivoriana tsy ara-potoana ny tompona andraikitry ny sekoly sy ireo ray aman-dreny. Misy ny fepetra noraisana manokana manoloana ny fianaky ny valanaretina pesty raha ny nambaran'ny filohan'ny appel na ny association parents d'élèves. Ka androany fa 2020 volana oktobra tokoa dia niditra tampomba ofisialy ny fanomboana ny taom-pianarana 7/4/2024 ny teto amin'ny ESK. Natao ny hira-pirenena, natao ihany koa ny hira faneva ny ESK noho izany ofisialy zany ny fidirana androany. Nazavaina tamin'ireo ray aman-dreny rehetra sy nazavaina tamin'ny mpianatra ny zavatra tsy maintsy arahana mandritra n'izao fidirana izao sy ny taom-pianarana rehetra. Isan'izay fepetra noraisina izay ny fandrarana ranom-panafody ny faritry ny sekoly sy ireo efitrano fianarana rehetra ka ny alatsinainy izao no mianatra indray ny mpianatra. Ranom-panafody izay iantohan'ny sekoly. Ny teto amin'ny Saint François Xavier, ny fanomezana toromarika sy ny fizarana emploi du temps no notanterana tamin'ity androan'ity mitoeram-pitso ny fianarana. Ny raisan'ireo ray aman-dren'ny mpianatra rehetra ny fiahinany amin'ny fahasalaman'ny zanak'izy ireo, toa ny tetsy amin'ny kolejin'ny Mariamanjaka sy ny lycée Mariamanjaka Andohalo no tsapaina tsiraray ny maripanan'ireo mpianatra mialohan'ny idirana ny vavahady. Vokany, filarana lavareny no hita teny amin'ny faritry ny sekoly, ny tohana ihany koa ny fifamoivozana. Raha ny hita teny an-toerana, mitebiteby ireo ray aman-dreny manany amin'ny fahasalaman'ny zanak'izy ireo. Norarana tsy mahazo mividy sakafo ivelan'ny sekoly ihany koa ny mpianatra afa-tsy izay amidy ao amin'ny faritry ny sekoly satria dia nanomboka androany ny taom-pianarana 7/4/2024 ho an'ny kolejy Mariamanjaka sy ny lycée Mariamanjaka Andohalo. Santionany ihany amin'ny ayay apetraky ny ray aman-dreny izay tonga nanatra ny zanany teny an-tsekoly tamin'ity androan'ity izany. Aya izay teraka vokatry ny tsy fahampian'ny serasera sy ny tsy fahamatorany eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena toa ny fanemorana lava ny fidiran'ny mpianatra. Manoloana ny fahitan'ny be sy ny maro fa tsy voafehin'ny fitondram-panjakana intsony ny valanaretina pesta. Maro ireo nanolotra sosikevitra. Isan'ireny ny antoko malagasy miara-miainga izay efa nentina taminao teto amin'ny fampahalalam-baovao ny alatsinainy teo, izay nanolorana ity antoko politika ity ny vahaolana, toa ny famerana ny fivezivezena sy ny fanakatonana amin'ny fotoana voafetra ny toerana rehetra, anatin'izany ny sekoly sy ny birao maro samihafa. Fa eo ihany koa ny fiara-mientana eny anivon'ny vondrom-bahoaka itsinja ara-pahefana, ahafahana mifehy ny valanaretina pesta ka hiverenan'ny fiainam-pirenena amin'ny laoniny. Vahaolana
izay mahomby raha manampiniavana ifeny pesta marina ny mpitondra fanjakana. Andrasana ihany koa ny taremarika avy amin'ny BNGRC momba ny fivoaran'ny isan'ny olona maty sy ny trangana valanaretina isan'andro. Hatramin'ny orana anoratana, tsy nisy fiovanana tao amin'ny tranokalan'ny BNGRC. Ny omaly talata fa 14 Oktobra tamin'ny 7 ora alina ihany no mbola taremarika hita tao. Ny taremarika izay isan'ny andrasan'ny olom-pirenena sy ny mpanara-baovao fatratra. Alohan'ny rahantsika ny tohiny vaovao ireto misy dokavarotra. Tu crois qu'elle est comment, la vache qui fait du kiri? Elle est toute carrée comme le kiri. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri, kiri, kiri. Une dose de chaleur et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous récoltons votre confiance en allant chercher le meilleur des œufs frais chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur de la mayonnaise, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Dinidinika ambany tafitrano ho toy ny dinidinika ambany tafitrano izay natao ramatoa ben'ny tanàna Antananarivo. Niarahana tamin'ny mpanao fitaterana taxi dia asaina indray ny rehetra ho tonga hamonjy ny fihaonam-be izay atao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely amin'ny lakamisy 26 Oktobra ho avy izao manomboka mirora tsy diso. Aleo rangatsika mpanao fitaterana taxi rehetrarehetra mba ho tonga daholo mba ahitana izay tena marina amin'ity dinidinika iarahana amin'ny ramatoa ben'ny tanàna Antananarivo ity. Miantso indray neny. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jard pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika tsy mbola nahinona marikana sy famantarana hatramin'izao fa nisy valanaretina pesta ao amin'ny komina Masindray izay dia noho ny fandraisana fepetra ara-potoana nataon'ny ben'ny tanàna izay modely ho an'ny hafa. Mikael Armalola. Taorian'ny 3 andro nanaovan'ny komina Masindray ho tanàna matin'ny tanàna izay nanaovana fandrarahana fanafody fitiliana isan-tokantrano dia tsy nahitana trangana-retina pesta ny komina hatramin'izao. Mandeha toy ny isan'andro ny asa fiveloman'ny mponina, ny asa fambolena sy ny fiompiana. Amin'izao fotoana izao zany dia efa miverina tsikelikely amin'ny laonina ny fiainam-bahoaka. Tsy nisy trangana-retina pesta hita fa ny mpianatra moa zany araka ny lalana avoakan'ny fanjakana dia amin'ny fahaenina volana Novambra vao miditra daholo. Ny ray tanàna zany eto amin'ny commune dia voafehy. Fa ny zavatra ataonay fotsiny zany tsy izay tsy anakana ny olona vezivezy fa misy fanentanana eo amin'ny izay mety ahitana na hafanana fotsiny hoe misy fanaviana zany le olona dia izay sisa angamba no fiarovana ataonay eo ambonin'izay natao izay. Ny fanadiovana moa dia efa nandeha hatramin'izay hitanao fa izay misy kerara angamba zany hoe commune Ambanivohitra misy mpamafalalana zany fa nay misy mpamafalalana ny lalana amin'iny lalana nasionaly iny zany. Tokony fepetra matotra no raisin'ny tompon'andraikitra isam-baratongany manoloana ny ady atao amin'ny valanaretina pesta. Ohatra ny natao teto amin'ny komina Masindray ary ohatra tokony fakatahaka. Zay ataoko rehefa manao dia tonga dia aleo miaraka parasy nge nompitehana amin'iny satria nitondra an'le otrikaretiny. Fa ny voalavo zany ny fanadiovana an'izay tsy mampisy ny voalavo fa parasy no aminaovana an'ilay ranom-panafody dia tokony miaraka vonoina zany le
ohatrany hoe bombardena zany raha fiteny azy amin'ny gera angamba hoe tsy avela misy alien mihitsy zany le paratsy fa mitsoakatsy dia voakapokatsy mitsoakatsy dia voakapokatsy dia hitanao hoe ny fianaky ny aretina zany loha za matoky fa tsisy eto masin'izay fa ny olona zay misy miasa ny Antananarivo mipetraka aty misy mipetraka aty miasa ny Antananarivo vezivezenareo zany no atahorana dia efa nanteneniko anao zao hoe ny fanetahana misy na amin'ny afisy na amin'ny alalan'ny megafone raha misy fanaviana ka avy any Antananarivo nareo maketo dia aleo mba manatona toeram-pitsaboana. Ny fiarametan'ny rehetra ihany koa no zava-dehibe amin'ny ady atao amin'ny valinaretina pesta. Misy hatrany ny fandrarahana fanafody. Tamin'ny 17 ny volana Oktobra lasa teo ohatra no natao ny fandrarahana fanafody famonona bibikely tamin'ny fokontany miisa 12. Ireo toerana rehetra ivorian'olona toy ny sekoly, birao pokotany, fiangonana sy ny biraon'ny commune, ny hôpitaly no nanaovana izany. Mbola mitohy ary amafisina hatrany ny fahanetanana ny rehetra momba ny valinaretina pesta ao amin'ny commune Masindray, distrika Navaratrano hatramin'izao. Olona 4,000 no nahazo tosika ara-bola tamin'ny alalan'ny asa tana maro avy amin'ny ministeran'ny mponina tao amin'ny distrika Nosy-Variky sy Mananjary ny faran'ny herinandro teo. Ny tanjona tamin'izany dia sady nahazo tampikarama ireo fianakaviana sahirana no madio ny tanàna manoloana ny fianaky ny valinaretina pesta fanadina. Mandelaka anatin'ny 5 avy eo Mananjary no makany Nosy-Variky. Isan'ny nahitana fasina tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Enao ny commune Fanovelona ao amin'ny distrika ny Nosy-Variky. Ao anatin'ny fanarenana ny fiainan'ireo fianakaviana Traboina dia tonga tany atoerana ny delegasion avy amin'ny ministeran'ny mponina ny alakamisy 17 Oktobra lasa teo nanome tosika ara-bola amin'ny alalan'ny asa tana maro na IMO ho an'ny mponina tena sahirana ny atoerana. Fitenana makotrokotroka no nandraisan'ireo mponina ny delegasion avy amin'ny ministeran'ny mponina. Efa niandry tany atoerana ihany koa ny député ny Nosy-Variky. Amin'ny anaran'ny vahoaka rehetrarehetra ato anatin'ny distrika Nosy-Variky ny bondrako teo fisaorana manokana any ramatoa ministry ny mponina Androany ka voaporofo ankehitriny tonga ireto délégation mafonja avy ao amin'ny ministeran'ny mponina izay nanaporofo nidina ifotony ary tonga izany toa fanampiana izany dia miasa tana maro ho asika vahoaka ato anatin'ny commune ny Fanovelona. Notolorana fitaovam-pianarana ihany koa ireo mpianatra tao amin'ny EPP sy ny CEG ao Nosy-Variky. Nitodi-doha tany Mananjary ny delegasionan'ny ministeran'ny mponina ka nandeha lakana ihany koa ny azon'ny commune Anosy Paris tamin'ny 4 Septambra lasa teo tokoa. Trano misy 200 izay ahitana fianakaviana 527 no maikilan'ny afo tao amin'ny fokontany Amposimavo ato amin'ny distrika ny Mananjary ity. Tonga nanatanteraka ny asa tana maro ho fanampiana ireo vahoaka Traboina ny ministeran'ny mponina. Ny farana tao amin'ny commune Mahatsara Sud sy Mahatsara Efaka lalatany adiny iray miala avy eo an-tampon-tanàna ny Mananjary ny asa ho an'ny sosialim-bahoaka no tanterahany ministeran'ny mponina tao amin'ny distrika ny Mananjary. Niara-dia tamin'ny ministeran'ny mponina ny député Katy voafidy tao Mananjary. Ny haitany sy ny fiovaovan'ny toetrandro no tena mahatonga ny fahasiaranana aty ambanivohitra. Raha ny taona 2024 dia haitany be no nisy taty tsy nisy rotsakorana. Teo koa ny cyclone Enao izay nandalo. Noho izany ny vokatra dia niena be na tsy teny ara hoe tsy misy. Sahirana amin'ny ara-tsakafo ny vahoaka aty atoerana. Fanarenana ny fiainan'ny mponina tao aorian'ny haitany sy ny fandalovan'ny rivodoza Enao ny tosika ara-bola nomena ireo mponina. Vao misy zavatra mitranga aty aminareo misy haitrano. Tratran'ny haitannareo tamin'ny taona 2024 dia mbola député Katy ny azangazaka tany aminay teny hoe ho anareo atao ministeran'ny mponina mba jereo ny vahoaka any Mananjary any fa tratran'ny haitany. Ireo araky ny fangatahan'ny député Katy dia anaotsika asa tana maro. Fianakaviana solitena anankiray isam-pianakaviana no hiasa mandritry ny telo andro. Izany hoe 550 eo ny isatsika mandritry ny le telo andro raha toka miovaova. Notolorana fitaovam-pamokarana ihany koa ny fianakaviam-behivavy tao amin'ny commune Mahatsara Sud sy Mahatsara Efaka ary ny avy ao Mananjary.
nahazo fitaovam-pianarana kosa ny mpianatra amin'ny EPP sy ny CEG. Mbola lavitra ny ezaka tokony atao hanatsarana ny toe-karena malagasy ao anatin'ireo firenena folo farany Madagasikara raha ny fifananana iraisam-pirenena no resana ary farany kosa raha ny fotodrafitrasa sy ny fampiasana teknôlôjia. Gaëtan Andriatsilavo. Raha ny filaharana navoaka ny World Economic Forum ho an'ny taona 2024-2025 ao amin'ny laharana 720 no misy any Madagasikara, izany hoe tafiditra ao anatin'ny folo farany raha ny fifananana iraisam-pirenena no resahana. Raha eo amin'ny lafin-javatra hafa kosa dia mitazona ny vodilaharany Madagasikara, ohatra amin'izany ny fampiasana ny teknôlôjia mpifandraisana toy ny telefony portable. Eo ihany koa ny fotodrafitrasa toy ny kalitaon'ny lalana sy ny maro hafa. Manampitrotraka izany ny fahasalamana, ny fanabeazana fototra, ny tsenan'ny asa, ny fahafana mamokatra sy ny sisa. Mila atsaraina avokoa ireo rehetra ireo. Ilaina ny fametrahana fiaraha-miasa matotra eo amin'ny fikarohana sy ny famokarana, ny fanohanana ny famokarana amin'ny alalan'ny fametrahana tetikady matipaika, anatsarana sy ampitomboana ny vokatra, fametrahana amin'ny toerana ireo orinasa sy ny fanamorana ny asan'izy ireo, ary indrindra ny fanatsarana ny ahavo teknika, ny fanaraha-maso ireo harena voajanahary toy ny volamena, vato sarobidy maro samihafa izay misy hatrany amin'ny velaran-tany, ray alina hektara eto amintsika sy ny maro hafa. Mila fehezina avokoa ireo rehetra ireo ahafana manatsara ny filaharana misy any Madagasikara, ahafana ihany koa manatsara ny toe-karena sy ny vahoaka ao aminy. Hatreto aloha, tsy hita ny fivoarana sy ny vokatra teraky ny PND na ny Plan National de Développement napetraky ny mpitondra fanjakana, miamikirosofahana hatrany ny firenena ary miamahanitra ny vahoaka ao aminy. Mitotongana ny lafin'ny toe-karena ao amin'ny faritra Vadoavafito Finany, ny faharatsian'ny lalana, ny tsy fampiny fivezivezen'ny fiaran-dalamby ary ny fikatonan'ny seranatsambo any an-toerana no miteraka olana ho an'ireo mponina tsy mivoaka araka ny tokony ho izy, ny vokatra hoy izy ireo. Fanadiny miantarandrianaivo. Misedra olana ny mponina amin'ny faritra Vadoavafito Finany. Tato anatin'ny taona maro tsy afaka namoaka vokatra betsaka toy ny teo aloha intsony ny tantsaha no ny faratsian'ny lalana, eo ihany koa ny fikatonany seranantsambony Manakara. Raha toa ka isan'ny voasokajy ny roborobo ara toe-karena indrindra ny faritriny nandritra ny fisokafan'io seranantsambo io ankehitriny, ny katso tanteraka izany. 700 ny mponina eo any an-toerana no mivelona amin'ny alalan'ny fiompiana sy fambolena, saika amidy mora nefa ankehitriny ireo vokatra. Dia Manakara zany nisy port lehibe tao aloha, dia amin'izao fotoana zao zany maty io port io, dia tokony ho velomina indray mandeha zany satria ny port zany araka ny fantatsika dia avokafoka ny toe-karena. Ny port zany efa manodididina ny nanomboka eo amin'ny 10 taona eo zany, 10 taona mahery eo 5 tena misy fiatraikany be mihitsy zany, ary izay mahatonga ny hitanao ny letsia zany dia indraindray arina fotsiny zany ny ao anany io satria lasa ahondrana ny tamatavila izy nefa tokony ahondrana eo toerana eo Manakara eo ihany zany, dia lasa mbola misy fandaniana be dia lasa sahirana ny opérateur na ny mpandraharaha zany amin'ny fitondrana ny letsia mandeha makany tamatavila. Etsy ankilany miatraika mivantana amin'ny lafin'ny fizahan-tany ihany koa io faratsian'ny lalana io sy ny fahavitsian'ny fivezivezen'ny fiaran-dalamby, hoy ny filoha vaovaon'ny fikambanana mampivondrona ny mponina ao amin'ny faritra Vadoavafito Finany. Ny lalamby zany amin'izao fotoana izao mandefa indroa isan-kerinandro. Taloha izy eo 10 taona lasa isan'andro misy masinina midina makany Manakara misy miakatra. Amin'izao fotoana izao indroa no fiodinan'ny lamasinina. Be da be nefa ny groupe-ny touriste tia andeha hidina any Manakara miaraka amin'ny Seline tsy afaka mandeha satria tsy ampy le rotation le machine. Ka aminay zany anisan'ny fampandrosoana lehibe ho an'ny faritra Vatovavy ny fanamboarana an'io lalamby mampitoy ny fianarana Manakara io ary le lalana mampitoy ny Fort Dauphin sy ny canal de Pangalana. Efa teo 10 taona. Ny FCE na ny fiaran-dalamby fianaratsoka test ihany sisa no ampiarina nandritra ny taona maro any an-toerana. Efa antitra ihany koa nefa ny fotodrafitrasan'ity FCE ity. Isan'ny faritra mamokatra épices sy voankazo toy ny lavanila, jirafo, poivre, kafe, letchi, akondro, voasary sy ny maro hafa betsaka indrindra ny faritra Vadoavafito Finany. Ho an'ny letchi manokana ohatra raha etsy taona isan-taona eo no vokatra manerana ny Madagasikara. Avy ao amin'ny faritra Vadoavafito Finany ny 700 520 avy amin'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo, 4,500 avy any Taolagnaro araka ny antotanisa avy amin'ny ministeran'ny varitra azo farany.
Tamkarama amina miliary anireo agent communautaire sy mpiara-monimbanatoka maro ny tsy voalohany Office national de nutrition efa taona teo eo no tsy nisian'izany raha ny fanazavana nisy androany ny fionana tamin'ireo solitena Antananarivo nanao fitakiana sy ny tompona andraikitra eo anivon'ny ONN fanadidina. Nanomboka ny taona 2021 ka hatramin'ny taona 2024 no nahatony eo anivon'ny ONN ny fandoavana ny tambokaraman'ireo agent communautaire nutrition sy mpiara-miombonantoka maro manerana ny nosy. Ho an'ny faritra Analamanga manokana 7.700 tosita no tsy voaloha ary mahatratra amin'ny 7 miliary ariary izany ho izy ireo. Ankoatra io ny tsy voaloha amin'ny faritra hafa manerana amin'ny Madagasikara. Nisy androany fivorian'ny rotonta nampanantena teo anivon'ny ONN fa ho aloha amin'ny taona 2024 io troso io efa mandeha ny dingana rehetra raha ny fanazavana. Efa andalana nefa ny famahana ny olana io amin'izao fotoana izao. Efa naroso efa ela zany ny vahaolana fa noho ny zava-mitranga eto amin'ny firenena dia tsy maintsy nijerena aloha izay tena amehana dia amin'izao zany efa ho avy. Rahatsiahivo no omaly no tonga teny amin'ny fihoben'ny ONN ireo solitena avy eto Analamanga nitondra sora-baventy ary nanao ny fitakiana. Andrasana manoloana izany toy ny tirara ity. Amin'arivony maro no traboana vokatry ny aitrano manerana ny nosy amin'izao fotoana izao noho ny tsy fitandremana dortanety sy ny maro hafa eo ihany koa ny afitson'ireo dahalo. Samy andro ny fandraisana antanana avy amin'ny mpitondra fanjakana avokoa izy ireo. Gaetan Andriatsilava. Ny alatsinainy tamin'ny valora sasany alina, trano miisa 500 sy 900 fitafo tao amin'ny tanàna Anosinakoho sy Ankadiranno Mananjary no kila firehetry ny afo. 4 arivo ireo traboina vokatra izany. Tsy nisy ny naratra, tsy nisy ihany koa ny ainana fohy. Na izany aza, mangataka amin'ny mpitondra fanjakana izy ireo hijery akaiky ny zava-misy any an-toerana. Mangataka fanampiana ihany koa amin'ny fitafy sy ny toerana honenana. Ankoatra ny tany Mananjary, nahitana trano may maromaro ihany koa ny faritra hafa. Ohatra amin'izany ny tao amin'ny fokontany Antananavy Miandrivazo, trano 80 tafo no nitoran'ny dahalo ny aliny alatsinainy 27 ny volana Oktobra ihany. Ny tao amin'ny fokontany Ambodimanga Maivan'ny tanàna ny faran'ny herinandro lasa teo, izay nahamaizana trano miisa 200 ary olona miisa 770 no traboina. Mbola nisy ihany koa ny Zomahy Foa Sabotsy, trano manodidina ny 430 tafo no nirehitra tao amin'ny fokontany Mahatsinjokely Ambohidronono, komuna Ambakireny. Tao ny firehetana noho ny tsy fitandremana sy ny dortanety, fa teo ihany koa ireo nidoran'ny dahalo. Raha tambatra ireo rehetra ireo, Amanarivony maro ny olona traboina eto Madagasikara vokatry ny aitrano. Miandra ny mpitondra fanjakana sy ny ministeran'ny mponina izay toa tsy haino intsony tatoato izy ireo. Tsy mianatra ny mpianatra noho ny fianaky ny aretina pesta. Traboina ny hafa vokatry ny aitrano, miakatra ny vidim-piainana sy ny sisa. Sosialim-bahoaka avokoa ireo. Aiza ny mpitondra manoloana izany, sa variana amin'ny kajikajy politika sy ny fanomanana fifidianana ny taona 2024. Vehivavy roa kosa no voasambotry ny polisy misana ny ady heloka-behivavy Vasakelika fahatelo etsy Anosy ny alatsinainy. Teo tokony no tamin'ny 10 ora maraina sy sasany teo teny Manakamahindy Morarano rehefa avy nakankeriny zazalahy kely 5 taona teny Manakambahiny ihany. Zazalahy izay nilalao teny an-tokotany niaraka tamin'ny namany no nalaina ankeriny io. Fanampanazavana. Ary tao aorian'ny fiara-miasa indrindra tamin'ireo tambazotra fifandraisana no nafatarana sy nafana nanaraka an'ireo olon-jatry. No nahazo vaovao maro-potitra izahay dia nandeha avy hatrany ireo polisy
hikarakara ny famotorana sy ny fikarohana ary sinainy dia hita tena toerana tena manakambahiny ary avitra somatsara koa ilay zaza olona roa moa no voasambotra sy voaroeroy amin'izao fakanakeriny sy fitakiana vola amin'ny zaza tsy manatsiny izao. Taranja karate kosa indray dia taranja manomboka mivelatra eto Madagasikara. Ankoatran'ny fiarovan-tena taranja iray entina manampy ny ankizy amin'ny fivoarana ara-tsaina ihany koa ny karate. Michel Aranarzona. Efa ho efapolo taona izay no tafiditra teto Madagasikara ny taranja karate tany Japon ny andohany ity taranja ity. Taranja iray tena miaro tena amin'ny ankapobeny ho an'ireo tanora nanaovana fanadihadiana. Iray ny tanjony ho fiarovan-tena na eo azy ireo tombotsoa hafa azo amin'ny fanaovana izany. Ny antony nanaova karate dia nitazana sy mamanay aloha nanao tai chi dia avy eo nanao karate. Ny tombotsoa azoko amin'ny manao karate dia afaka miaro tena dia manao fanatanjahantena dia manana maîtrise ny soa. Satria tao alohako da nisy mamanay efa nanao foana hatramin'izay dia efa tambola kely koa efa nanomboka nanao dia hitako izy ohatra mahafinaritra anahy dia nataoko. Lasa miaro tena aloha dia miconcentre koa any am-pianarana. Rehefa any am-pianarana zany lasa miconcentre dia miara-miaina aman'olona dia lasa vadika sasasy ohatr'izany matoky tena. Ankoatra ny mahataranja ny karate fomba iray entin'ny Japonais manova toetran'olona iray izany. Raha ny fanadihadiana natao, fomba iray anampiana indrindra ny ankizy amin'ny fivelaran-tsaina ny karate. Raha ny eto Madagasikara manokana manomboka mahazo vahana sy mivelatra ny taranja karate. Raha komparena amin'ny arts martiaux hafa mbola tsy samy teny hoe misy olana satria vao tamin'ity taona ity sa tamin'ny taona lasa teo no tafiditra amin'ny atao hoe discipline olympique ny karate. Noho izany tsy manana olana izy fa vao maika ary nahazo tombotsoa izy tafiditra amin'ny atao hoe discipline olympique dia atao zany izy amin'ny fananana olympique. Ohatra any Japon zany amin'ny 2024 dia efa hifananana any Japon izy amin'izay fotoana. Ny karate amin'ny fanabeazana azy tsy hoe fampianarana ndresako fa samihafa ny atao hoe fanabeazana sy ny fampianarana. Amin'ny fanabeazana azy dia mandray anjara lehibe amin'ny fanampiana ny ankizy amin'ny fanamorana zany hoe facilité ny amin'ny fianarana. Donc zay zany avantage. Izy ny karazan'olona manao azy taloha dia ny karazan'olona manakatao nanao karate. Zay ihany nanao karate. Fa amin'izao fotoana izao efa mahasana ny toe-sehatra rehetrarehetra le izy. Donc manana zay possibilité daholo zany ny ankizy ho anana zay accès zay manko amin'ny maneran-tany mandina ny folo amin'ny zato tapitrisa ireo mandala ny karate. Raha ny eto amintsika tsy ho fetra ny fotoana ianarana izany. Amin'ny ankapobeny miankina amin'ny olona tsirairay ny fe-potoana ianarana ny karate. Misy enina kosa ireo ceinture mety ho azo amin'izany, ny ceinture blanche, jaune, orange, verte, bleu ary ny noir. Eo amin'ny taranja tennis kosa dia lavon'ny Roger Federer tamin'ny seta rono ohatra teo amin'ny fiodinana voalohan'ny tournoi de balle ny mpifanandrana taminy. Verina amin'ny herin'ny tanteraky Roger Federer amin'izao fotoana izao. Fezora Faly. Taorian'ny lalao voalohany nataon'ny Roger Federer sy Rafael Nadal tany Shanghai herinandro mahery kely izay. Nandava ny Frances Tiafoe tamin'ny fiodinana voalohany tournoi de balle izy ary namiratra nanomboka teo amin'ny seta voalohany. Seta rono aotra, 4-3, 4-3 no nandresen'ny Federer tamin'ny lalao io. Amorti à la volée, service, tsara dia tsara ny endri-dalaona sehon'ny Roger Federer. Niverina amin'ny heriny arak'izany i Roger Federer ary tsy nandisy fanantenana ny mpanohana azy. Ifankahita amin'ilay teratany frantsay Benoît Paire any amin'ny ampavalon-dalana ny tenany ary heverina ifanandrina amin'ny Adrian Manarino any amin'ny ampaefadalana raha mandresy hatrany izy amin'ity tournoi de balle ity. Maresaka iraisam-pirenena dia hitsidika ao Centrafrika ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Antonio Guterres fitsidiana voalohany ametrahana ny filaminana any an-toerana hatramin'ny andraisany ny toerany. Fandinina amin'ny sariny France 24. Hitsidika ny Bangasoa, toerana nahitana famonoana silamo ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Antonio Guterres. Ireo mpino silamo mihoatra ny 2,000 izay mitoby amin'ny fiangonana katolika
ao anatin'ny seminaira katolika any toerana tokana ahafahan'izy ireo miaina amin'ny mpilaminana ao atsimo atsinanany ny tanàna. Tahaka izany ity renim-pianakaviana ity izay tsy afaka mivoaka sao vonoan'ireo milisy. Des fois quand on sort, dès que les anti-balaka nous va dehors. Indraindray rehefa mivoaka izahay avy hatrany dia mitifitra izy ireo. Indraindray alainy atao takalonaina. Tsy tokony hoy izany no fiainanay izay niara-niaina sy nifankatia teo aloha. Ensemble avant et on vivait bien avant. Maro amin'izy ireo no velonaina noho ny fandraisana tanana nataony avekan'ny Bangasoa ny volana Mey lasa teo, nandritra ny fanafiana nataon'ireo milisy izay namotika ny mosketa ao an-tanàna. Fanafiana izay nafatesana olona manjatona teo ambany mason'ireo MINUSCA, Mission de la Nations Unies. Voyant que la MINUSCA a abandonné ces groupes de 2100 musulmans. Raha nahita aho fa navelan'ireo MINUSCA ireo mpino silamo manodidina ny 2000 dia nangavy azy ireo ho tonga aty. Rehefa nahitana anao sotanana fotsy izy ireo dia tsy nitifitra intsony. Tafiditra teo anelanelan'ireo mpitifitra sy ireo mpino silamo aho. Boucherie qu'ils étaient en train de commettre. Tsy afaka ny andehany amin'ny hopitaly ireo mpino silamo ireo. Intelo isan-kerinandro izy ireo no mahazo fitsaboana ao an-toerana. Ahafahana miala amin'izany, manantena fa hitondra vokatsoa azy ireo ny fitsidiana ataon'ny sekretera jeneraly ny ONU androany. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Paikady roa mazava ny fomba ampiasain'ny mpitondra HVM iarovana seza manoloana ny fe-potoana hitantanana madiva ifarany. Ny voalohany dia nanendrena ny filohan'ny antoko HVM oloolona, ny faharoa dia ny mbola ny fizirizirina ny anitsy ny lalam-panorenana. Manoloana ny tsy fahamatorany fitondram-panjakana amin'ny fifehezana ny valanaretina pesta amin'izao fotoana izao. Sananana ny fipetrany raisiny ireo sekoly katolika teto andrenivohitra tamin'ny ity androany ity. Ary farany moa dia tsy mbola nahenona marika sy famantarana hatramin'izao fa nisy ny valanaretina pesta ao amin'ny komina Masindray. Izany dia noho ny fandraisana fipetra ara-potoana nataon'ny ben'ny tanàna izay modely ho an'ny hafa. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand Batimax nanolotra teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche moelle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche moelle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.